Yahay awak lagi kere. Tani tuke ada yang di pura kampi. Batu kita ketku. Menjawab dari itu dari mana dia ni? Terkenal penuh berbagai zaman timur kini tersikir. Terjang di suku yang di pura kampi ni. Menjawab mana dia jadi BDP, menjawab mana dia saya ni, menjawab mana dia nuf ni. Kalau kau sama dengan anak ini yang fana ni, kita jangan fana food jangan ini beda lagi. Nanti malam tu ini kalau jangan fana food, mana itu wave tu wave itin macam, antin nandam, desikan. Nanti musuh jangan takkan jangan ini fana itu ini nama nanti nama nanti nanti itu mereka ini tu dia, kita listen tu fana food yang Jadi ekspedisi dan mana dia membawa kalau dia satu yang cuma kiasan tapakas, lagi jam dulu tukar iman aja. Jadi itu sudah dia dalam itu nemrala itu, jenoni yang boleh pun cerewet itu, baca kawitin sakti di jalan ini. Sudah terus mundur tu ni jauh benar benar. Amin. Kali ini ada cerita yang digunakan nanti. Rani dua ini seriana cerita dia mulai berkuih di tujuan fana food, simpen nanti man, kami kita mengalami tahun itu. Kalau kita merasakan pada siapa mengalami, jadi yang tubi di saat ini merasakan, awal yang pun juga merasakan. A desenho fixa bola levei a mitu si voava kan minarap saya sindulat si marap saya ra nunca niasa e pegou carmelagem também mam karena tunggu pulpon leva bukan mana cara dia teve no labor coba bem marap saya carmelagem lasa isso não banal pada teorina di fala zairo pun na karmalaza di suka dan barbar na red. Ina di semanu bulan yang bangkero di man main bangkero mas manu kena kota do kama tu kena karmalaza ni. Ina sawan yuko panggan. Nanina ni estel tadu zene marasai mulasa atu kesan. Ada zaman tadi mana dia naik dia mapiasa dengan tubi dia kebetulan dulu dari pangkat atas pian nak kena tanya kerana pian promosi akan dulu dia masuk pada food dia tanah asal pada food kita nak puna anak dimas zaman kali ini melalui itu medina nak kurun suruh siapa yang melalui kriteria yang pun telur itu nanti apa area suku akan fabricaran harus kita nanti nanti ini di sama ruafar, sekarang di Rayani yang terkenal. Jadi sampai hafa, nu pahlawan yang berada di Rayani yang terkenal. Rani dua tiga akan bersekitar, tapi aizan tujuan pada fudi nanti itu. Jadi berjika di balas surat Tamasuk. Eu vou dizer batica, Isabella, batica, senyap itu, dia nem family, anda jawab di lapan kita pun ada pada fudi di ramah itu. Kua lagi sekali patar, berkuasa ini amaknya patar faru, kuku, air nanti food, dan ini faru di food. Saya berbunyi begini ya, menaran Yesus. Naran Jesus, tanto na fasiga mtipuru na zakanyasa, generar tampunis, ganha marca vinda de arite. Ne para generar a gente sentar entre uva, faz para não falar dia. Istenho ficou, deve ter ne para generar a gente. Dia sentar dentro. Tadi di mana falar dia.
Satria zany efa tany amin'ny testamenta taloha dia efa misy io ady io. Ary ilay tompony tsy amin'ny andronay izao any vata amin'ny taloha kanisy ilay tompony. Dia araka an'izay hoe mpanjaka ty anankiray ty manana ny fahefana rehetra izy. Dia leo tsy mitady an'izao kanefa Jehovah ihany nampanjaka any. Fa mitady hipanao fanafody. Safidy voalohany io zany. Izy antsika efa makina teny marika 5. Marika 5 fa 20. Marika 5 fa 20. Izao ny anaran'i Jesosy. Sady efa niaritra zavatra be tamin'ny mpanao fanafody maro ka nandany ny fananany rehetra nirika sy mety sitrana fa vao maika niarahako koa azy. Andany niarena rehetra tamin'ny mpanao fanafody maro nefa tsy mety sitrana. Maika niamahantra koa azo torizina amin'ny lafiny rehetra. Ny mpanao fanafody zany tsy manasitrana. Nefa misy olona tsy mitady an Jehovah ihany. Rehefa ny fanaovana fanafody dia misy ny mampanakarena zany. Mbola nianatra zay tany Antananarivo dia miresaka ny olona hoe ny olona manakarena indrindra ny mpivarotra Antananarivo ty dia ny mpivarotra fanafody. Amin'izany nalaza ny pharmacien Marchand. Dia manambola tokoa. Tsy fantatro na ny rehetra no azahoany vola na mahay mivarotra fanafody izy. Taridaran'izay ao ny alalatsika fa ny soratra masina dia milaza tokoa fa ny fanaovana fanafody dia maina amin'ny zava-boary. Rehefa maty ny rain'i Josefa dia naka-panao fanafody izy karakara azy. Adetatsika koa zany amin'ny anaran'i Jesosy. Efa maty koa izy misy ireo vehivavy ireo nikarakara azy koa. Atenisany tafiditra tamin'izany ny fanosorana menaka manitra sy ny sisa ka natonga Jodasy an'azy hoe anamidy io menaka manitra io dia mety nahafahatsika mikarakara ny lafiny sosialy amin'izany fotoana izany. Ka ny fanaovana fanafody zany da ny ten'Andriamanitra no jerevana dia tsy manameloko izy. Fa aiza ny toerany mifotsika amin'izany ason'Andriamanitra zany. Ten'Andriamanitra raha zay mbola zay hitatsika aoriana ao ny référenceny fa hoe ny fanafody dia avy amin'ny ravin-kazo. Ny apaly dia azonareo hohanina ary ny apaly dia azonareo anaovana fanafody. Noho zany vao miaina zany ny fanafody dia tsy ratsy. Satria antsika dia mieritreritra hoe amin'ny farany dia ilazany hoe aza manao fanafody tsony, aza mampiasa fanafody tsony. Asany devoly zany. Raha nanomboka ny asa fitsaboana teto Karmalazy tamin'ny taona 1920 efa niona tamin'ny mamba. Dia nanomboka ny sokatra ny salifata amin'izany. Eo nama masina toeram-pitsaboana ny eto Karmalazy hoe izy alaza hoe tenena kasosao izy zany. Fa maro nanetsika tamin'izany hoe miakely ny finoana Karmalazy satria miditra indray ny fitsaboana ara-nofo. Zao ny valiteny tamin'izay fotoana zay. Raha zaho mety tsy mila fanafody. Ny olona miaraka amiko tsy mitovy finoana amiko. Ka noho izany anaka ataovy ny toeram-pitsaboana. Kanefa zao ny fepety. Satria tamin'izay tarihan'ny trano vato tarihy zay nanokana dispensaire voalohany. Ataovy lavitra ny trano be ny toerana anaovanareo fitsaboana. Dia amin'izay efa mamonjy ny asa fampielezana amin'ny efatra maraina ny olona efa mihaona amin'ny Jehovah. Dia amin'izay zay mitady fanafody no manatona ny toeram-pitsaboana. Hitatsika fa toeram-pitsaboana eny Ambohitr'Andriamanitra analavitra ny toerana. Ary zavatra tiany tsindrina lehibe indrindra amin'izay dia hoe hitediavan'i Jehovah aloha, hitediavan'i Jesosy aloha vao manatona toeram-pitsaboana ianarana. Efa nofivoarany teknôlôjia sy ny sisa sy ny sisa. Dia tafiditra ihany ny fanafody. Dia rehefa jerena hoe firy ny olona milahatra amin'ny dispensaire aorianan'ny asa fampielezana
Manaiky mihoatra kely ny any amin'ny dispensaire hoarina dia fo. Dia zay ny olona amin'izay fotoana zay hoe dia saman'Andriamanitra. Ary izany fomba izany dia nataony raha mbola tao amin'ny trano de Samson. Ary misy olona te hidinika amin'ny avefany miakatra amin'ny trano tao ambony rihana nisy azy tamin'ny fotoana. So nambaraka mandeha aloha mamonjy asa faherezana ao ambany. Rehefa vita ny asa faherezana ao ambany, rehefa miaraka dinika ty amiko ianareo. Mama zany dia nahay nanavaka. Aiza ny toerany fanafody, aiza ny toerany dinika amin'ny fiainan'ny kristiana. Fakatsara aloha ny fanjakan'Andriamanitra dia ho azy zareo zao rehetra. Tena napetrany mazava tsara ny fisaran'izy io. Ary ny raha laky eto raiky eo dia nisy tena voalohany ihany koa niasa teto Karamalaky. Teto izy volasa niasa amin'ny fiainana. Zao nambarany mama tamin'izay fotoana zay hoe ny fahalalan'ny dokotera dia fanomezana avy amin'Andriamanitra. Tsy laza dokotera raha tsy Andriamanitra nanome saina. Satria misy koa dokotera very saina. Noho izany hoe mba toy izy mahay mitsabo dia Andriamanitra nanome saina. Noho izany ny fanomezan'Andriamanitra ao amin'ny olona tsirairay tsy azontsika lavina dia manam-pinoana tsika. Manerika amin'ny olona hoe avy amin'aty anga dia tsy mihina fanafody tsony diso zany. Tsy fampianarana Karamalaky zany. Lasa nanao saintra tsika. Ahoana moa tsy tediavanao fanafody raha sanatria mamboa zaza. Ahoana no tsy tediavanao fanafody sendra malaza an'olona. Aza mijerijiro hoe vavaka dia sitrana. Satria tsy mitovy ny finoan'olona. Dia zay fitsaboana roa zay no nambona teto Karamalaky. Ary misy fahatelo ao. Rehefa misy olona tonga, tonga marary manantona azy. Matetika zao lazay hoe tsy zaza ty no marary fiainareo ray aman-dreny. Misy korotana ao tokantrano ao tsy mifanaraka ny mpivady. Misy korotana ao tokantrano ao dia ny zaza no marary. Izy tsy mizaza eo. Rehefa manolo-tena ny aro mivady, sitra ny marary. Tsy mila fanafody zany fa réconciliation fampihavanana ny eo atokantrano. Ka ny fitsaboana amin'ny tompo zany dia tsy maintsy jerenao reo lafiny felo eo. Nanao na fifandraisako amin'Andriamanitra. Fa amin'ny tany afrikana dia azy izy hoe matoa marary ny olona. Dia nanao fahadisoana amin'ny razana izy hoe. Ka noho izany dia mila ampihavanana amin'ny razana. Tsika afrikana dia izay foana. Matoa marary izy, matoa maty izy, matoa takan'izao dia misy fahadisoana amin'ny fiarahamonina. Noho izany ampihavana amin'ny fiarahamonina. Dia karazana biby maro no vonoana, mamono volamena, mamono omby, mamono osy, ampihavanana ny marary amin'ny fanahy izay tarika zany korotana zany. Ary antsika ampihavanana Jesosy Kristy. Ary azo fambara zato isan-jato fa rehefa mihavana an' Jesosy ny olona dia miena tsikelikely miretina izay manjo azy. Misy ihany koa nefa tsy sitrana. Dia tsika zany ao amin'ny Baiboly. Narary Lazarosy sy farakaraina ny fanarika to. Ferenina izy ny volazanten'Andriamanitra. Dia farakaraina tsy mahatsapa hoe misy marary akaikiny. Ny volazanten'Andriamanitra hoe misadake hoe ny ambony milelaka ny ferina. Fa maty Lazarosy dia nakaiza izy dia nakatany Abrahama. Rehefa maty le farakaraina tafiditra nakatany Abrahama. Ka noho izany rehefa manaraka an' Jesosy tsika dia mety misy aretina ho entina mandrapahafaty tsy sitrana. Rehefa lazaina zany Paoly nangataky ny telo esory amiko, esory ty tsiro ty. Toy ny ten'Andriamanitra ampy anao ny fahasoavana. Ary misy olona antsoin'Andriamanitra fahafatesana. Ary miaina teto zany. Misy marary anakay marary elabe. Izy mama hoe hanomeza Jesosy voninahitra azy no mamparary izy Karamalaky.
satria raha tsy hoen'Andriamanitra izy dia voalevina ara-piavona. Ka raha nylarasaina ny maty any Antananarivo ny gadra mandevina azy. Miretina zany tsy fahotana fa misy lalana tian'Andriamanitra hitaizana atsika tsirairay. Hitaiza ny olona zay vony arety, hitaiza ny ankohona izy. Ina ny afan'Andriamanitra anatiny io zavatra. Fa ny zavatra lehibe voalohany indrindra dia hoe mahatoky an'Andriamanitra hoe ny inona ny zavatra zay fangamana. Ka raha ny toerana fanafody eto Ankaraza no jereny dia manana ny toerana tokoa izy. Ka raha atao sarisary izy raha mijery ny politika atsika dia avy toerana ny politika noho ny filazan-draharaha eto. Satria ny ten'Andriamanitra no ambony, ny politika somary latsaka kely satria filazan-draharaha fiangonana natao. Dia sara amin'izay koa ny ten'Andriamanitra rehefa karana. Ny ten'Andriamanitra no lehibe ambony indrindra. Zay vao fitsaboana ara-panafody. Marina moa fa ny ten'Andriamanitra tsy azahoam-bola araka ny voalaza. Raha manao fitsaboana dia mahazo vola any akainy. Kanefa aleo Jesosy mahitanao mahantra dito amin'ny fanjakan'Andriamanitra toy izao be vola, kanefa very ny farahany. Fampidirana nitondrako fa hanampy ny lavitra ilay profeta misy taonany. Nitondra mama zay avy Antananarivo tonga tao amoron-drano satria izy koa dia manana mpiara-miasa aminy. Ary tsy mamenatra ny lazany zany fa mama dia nanana dokotera akaiky ny tsabo azy. Ary io dokotera io tsy dokoterana fa Anglikana. Ary tsy hoarazy rehefa ho an'ny zasa zay taizainao aminy. Hita teoriana tonga tsy kelikely ny mpianatra dokotera. Isan'ny dokotera Risque, dokotera Janse, dokotera Roland, dia nanaraka azy. Ary dia miady ny fitsaboana atao azy. Satria rehefa mialehibe ny taona dia maro koa ny karazana rehetra ny trano. Ray andro adino any Antananarivo ny fanafody dia tokony hohaniny isan'andro. Didina amoron-drano io zay. Nanantona azy ireo mpikarakara azy ireo, mama adino any Antananarivo ny fanafody. Izy tsy taika. Le dokotera sahirana satria hoe raha vao tsy mihinana ny fanafody dia mety miakatra tension zao. Isotra ny valiteny atsika fanakaiky hoe zay miana. Miakatra tombo be dokotera fanafody. Tiany ambara zany. Rehefa miakatra tombo ianao dia tokony hatoky. Fa misy mpiaro anao. Asy apeno, sakosy, ny fanafody dia hoentina miakatra ny tombo. Dino ka raha misy fotra tonga amoron-drano ka adino fanafody tension ny areposy ny sisa. Misy miverina ny manakara mividy an'izany fanafody. Fa ny azy ninina zava-misy masoky an'Andriamanitra izy dia rehefa izany lalana sy famarina. Tsy misy makany amin'ilay afa-tsy amin'ny lalana. Mahatoky an'i Jesosy zato isan'ny zato. Ary amanarako azy famelana dia fa tena tsy mora no mikarakara ny fahasalamany mama. Inona ny antony? Mananjanaka mahay. Ary mataotra anao hananana ty fanafody dia milaza ny diso tiany atao. Sanatria resaka atao fobay dia andramana zao karakara fanafody. Diso koa zany rehefa tany an-dafy izy, tany Amerika izy ny mpitsabo azy tany hoe alalaotsika amin'izao tsy fahasalamana zao anokafatsika ny atidoana. Ina ny anaty mama tia no mampibebaka ozy. Ahitatsika azy hoe ina Jesosy tena zao. Io Jesosy taminy hoe mody ainy ianao firenena Madagasikara. Tesa no tena mpitsabo azy ndraiky foana be manana taratasy nareo parasana ny maty ny motokolany izy dia tsy tokony ndraiky izy mamamotsy. Tokoa izy dia Madagasikara. Ity kombara zany ny fanafody dia manandrana ny olona, mitady. Ijerevany hoe ina marina no mampatanjaka ny fifotry. Izy rapitsika tamin'ny marika reo. Nanandrana manao fanafody maro izy, kanefa tsy sikana. Ary maika ny alatsy ny zavatra nazoana. Tsika zay tonga eto tsy milaza fa hoanina tsony ny fanafody tensionao manomboka androany. Fa mivavaha amin'i Jesosy dia hainy mandamina an'izany. Raha sendra adino
dia miandrasa indray miverina ny Antananarivo aho vao mitady an'izany fanafody zany. Ny marary saina zany dia nahitana olana tokoa izy io raha teto Karmalaza tamin'ny Toby tany Faradofay. Ny fandrohitra ny mpiandry sy ny mpitsabo satria lehibe mpiandro koa mba misy vola kely azony amin'ilay mitaiza marary dia ady ny Toby sy ny dokotera tany Faradofay. Tamin'izay fotoana zay nilaza ny mpiandry hoe olona mbola tsy sitrany io ka lazain'ny dokotera efa sitrany satria mba sitrany eo mba pitazominy eo le marary. Dokotera milaza hoe tsy hitako intsony ny aretina aranofo fo misy olona eo azo ampotiny izy. Dia izay no ilaina fitandremana zany. Inona marina no filazantsika mpiandro hoe sitrana ty olona ty. Inona ny zavatra nijerevantsika raha vao tonga teto izy ary inona ny zavatra nijerevantsika rehefa niala teto izy. Inona ny indikateur, inona ny zavatra marodrefy ilazantsika hoe marary ty olona ty. Fa matetika dia maneritsika atsoy Jesosy, atsoy Jesosy. Dia rehefa marary ny aranofin'ilay marary dia milaza Jesosy dia izy ny mpiandro hoe sitrana izy. Tsy sitrana izy fa misy tahotra. Ary izay ny karoantsika amin'izao fotoana izao. Meko ny rahalahako izay nanao fikaroana ara-tsaina mikasika ny marary. Fa tonga tokoa ny fotoana izay andiritsika fifoazana. Raha oharina amin'ireo secte izay mamoaka demini, inona no mampiavaka antsika fifoazana miray amin'ny fiangonana. Sy ireo secte ireo izay milaza hoe aty aminay manasitrana. Dia mivezivezy tokoa ny olona. Efa tany Karmalaza tsy sitrana dia makany amin'ny vahaon'ny olona dia voavato koa sa voafatotra. Dia mivezivezy satria tsy manao fikaroana antsika. Ny rahalahako ato manao fikaroana dia izy no manohy azy dia miara fameno izahay dokotera Jean ianao no afaka manohy indray. Saotra tompoko. Voalohany indrindra dia miarahaba asika mpivory amin'ity isataona fahafito amby fitopolo eto Karmalaza ity. Ary misaotra koa ny toby lehibe izay nanome any anjara. Misaotra koa ny nanao ny teny fampidirana dia izy moa ataony hoe pirahalahy zay nefa ray aman-dreniko ihany angambo izy satria raha niasa teto Karmalaza dia izy no nanatitra sy ataoko hoe nitaiza zany tamin'ny fipetrahako taty voalohany tamin'ny taona 7,770 ka hatramin'ny taona 7,770. Dia miarahaba koa ny dokotera Clément eto izy nifanena teto zay izy no nisoloko tamin'izay fotoana zay satria izy ny dokotera teto voalohany. Miasa ny Papouasie izy fa manao vakansy eto ary dia nifanena tao amin'ny omaly zahay mirahalahy dia miarahaba azy koa amin'ny izao fandalovany eto Karmalaza izao. Izay no ela fa ity no teny fampidirana. Ny momba ny resaka nataony le rahalahy moa zany nanaovako azy misy dadatoa. Dadatoa. Ny dadatoa tato zany dia mbola hiresahantsika le hoe le ny anankiray marary ny olona ao an-trano dia hoe fiantsoany io tena zavatra marina. Dia io ny atao hoe approche systémique amin'ny fizerevana ny atao hoe areti-tsaina. Hozerevantsika amin'ny faraparany any zany zay fa mba hatadidiko azy satria tsy tatao anatin'ny plan hataoko dia zay no antony ilazako azy meloha. Raha nampianatra ny pasteur Eloi Tahina tamin'ny fampidirana ny tenin'ny Romanina dia hoy izy hoe raha ilazany ty bokin'ny Romanina isika dia aleo ny bokin'ny Romanina fa sy ny bokin'ny Paoly apôstôly rehetra. Fa raha zay dia tsy fantatra ny sarany momba ny Romanina ary raha hiteny momba ny foko anankiray besileo izy eto Madagasikara ka ho lazaitsika ny malagasy manontolo dia tsy hita sara ny momba n'io foko io. Ny hitondrako ny zavatra lahateny zay atao eto kosa nefa dia mifanohitra amin'izay. Ho jerevantsika ny ankapobeny amin'ny atao fanafody aloha. Izay sika vao mijery ny momba ny fanafody ny marary saina. Araka ny voalaza teo zany ny fanafody dia tsy mbola vao androany nisy. Fa hatrany amin'ny atao antikité dia nisy ny fampiasana ny fitadiavana fisaboana na amin'ny karazan-kazo na karazana ravinahitra zany
eny fa ny ataosika koa hoe ny amin'ny rano mafana na misy rano zay fantatry ny olona hoe ary misy rano raha sotroina dia bebe karazana aty afara moa izy voafantatra hoe mety misy magnésium mety misy calcium mety mahasara ny tahaka an'izao dia arakaraka an'izay dia fantatra ihany ny momba ny fanafody dia nefa hanao dingana lava ihany sika ny amin'ny zay fantatra kokoa zany fa efa taty orina be zay vao niditra ny chimie fa ny talohan'izay zany dia ny zavaboahary no nakany pahay azy ny ataovana hoe fanaovana fanafody ary dia izay no misy hoe mpanao fanafody misy ny balsama ao amin'ny baiboly efa taty amin'ny taona 20e siècle zany ny siècle zay lasa teo zay vao hita ny amin'ny hoe ohatra ny aspirine hita tamin'izany ny pénicilline dia hita daholo aby ny fanafody zay chimique na ny vaksiny zay ny saboanany olona ary ankehitriny aza dia fantatra hoe misy fanafody tandrify isaky ny taova anankiray ary zay koa no mahabe dehibe ny spécialisation amin'ny médecine dia misy karazany maro misy ny néphrologue dia momba ny rein ihany ny anarany sy no io zany ny spécialisation atao ny sasany dia momba ny maso ihany dia ny maso no tena fantany be rehefa nahavita ny médecine générale izy dia tahaka an'izay momba ny avokavoka momba ny hépato momba ny gastroentero dia misy ny hoe momba ny hoditra dia arakaraka an'izay satria misy mahasamy hafa azy ny fomba fisabonany amin'izany na dia zany aza ny lazaina fa misy ny karazam-panafody zay avy amin'ny ravinahitra sy ny amin'ny rehetrarehetra no ny taty orina amin'izao fotoana zao zany dia ny fanafody dia fantatra tsara raha ohatra zany ny fanafody avy any amin'ny tany andrefana zay hoanitsika dia fantatritsika tsara hoe inona moa ity fanafody ity fanafody efa voazaha toetra io fanafody voazaha toetra io zao no fandehan'ny tantarany famoronana fanafody ankehitriny raha misy fantatra fa ohatra ty atsimo ty amin'ty Madagasikara ty be dehibe ny ravikazo na ny voly inona moa zany zavamaniry zay ahitana fanafody dia alaindry zareo ny atao principe actifany dia ataony amin'ny voalavo aloha anandramany amin'ny razako aloha na amin'ny biby hafa dia rehefa hitany fa mety dia manakarama olona salama izy omen'ny fanafody mba izerevana na manahoana ny fiatraikan'izany fanafody zany amin'ny olona zay anaovana expérience zay omena vola izy amin'izany atao kobay vita izay vao omena ny marary dia karazana fanandramana ihany koa io fanandramana zay atao kasy amin'ny toerana anankiray no anaovana ny fanandramana fa farafaharatsiny toerana 50 no anaovana fikarohana dia samy omena n'iny fanafody iny ny olona rehetrarehetra ny centre zay anaovana ny expérimentation zany dia raha ohatra ka ny 300 no salama dia sy fanafody izy zay fa mbola le ataony hoe effet placebo ny finoan'ilay olona no nahasitrana azy ny finoan'ny hinana azy ka raha omena bokasaka zany sika aby rehetrarehetra aty samy marary andoha ny 300 dia sitrana satria ny dokotera ny nanome azy effet placebo zay dia tsy fanafody ny fanafody amin'izay fotoana zay na dia heverina hoy izay azy efa mihoatra ny 700 ny sitrana amin'ireny centre ireny ary mitovitovy daholo ny valiny zay vao hoe vao fanafody le izy zay vao fanafody na dia fanafody azy izy ka nahatonga aretina hafa koa satria ny fanafody rehetra ho antsika ane dia karazana misy karazana éponge mba hanariana azy sy zay sy ilainy dia ny aty zany sy ny rein ka raha mahasimba ny reny izy na mahasimba ny hoditra izy dia sy fanafody izy zay dia sorony izy ka ny fanafody anankiray zany ao anatin'ny 30 taona zay vao lasa fanafody fa sy hoe ity misy fanafody tahaka ny tatindray andro nisy lehilahy anankiray dia nanao hoe nahita fanafody ny sida izy dia tonga tany andafy izy
dia nankalazaina fa nahita ny fanafodiny sida. Dia rehefa nanontany dia hoe ifiry moa ny olona afaka ny fanafody dia olona ray. Olona ray hono, olona tany La Réunion no sitrany. Olona avy any La Réunion zany tonga taty nomeny fanafody dia sitrany. Dia hoy ny eritreritako ny teny tamin'ny olona zay niaraka tamin'ny na ina ny olona zaynao dia sy mba amiko zany dia sy ho fanafody mihisy zany fanafody zany. Zay lazaonao zany fa fandrebirebena olona fosiny zany. Eny fa na misy aza fanafody zay heverina fa ilaina kanefa hita ao anatin'ny 20 taona ny voka-dratsiny dia esorina tsy ho fanafody izy. Zany hoe ny tiako lazaina efa voazaha toetra tsara ireo fanafody zay hoanina amin'ny farmasia ireo zany. Ohatra tany amin'ny taona 1970 dia nisy ny atao thalidomide zay fanafody omena ny vehivavy zay rehefa bevoka ka mandoa be. Dia tena nahasalama izy. Hita nefa ny zaza rehetra zay nihinana nateraky ny reny zay nihinana an'io dia be dia be ny sembana. Dia nesorina le fanafody. Mbola siela koa tany a Frantsa nisy fanafody atao barnetyl ho an'ny marary saina. Zay tena vetivety dia sy mitabatabasony ny marary. Ary dia nahafinaritra raha efa manao garda ny manome azy. Fa nisy olona roa maty. Tamin'ny ataontsika olona netsy ny hinana azy dia nesorina fa sy fanafody tsony izy zany zay satria manao mahafaty olona. Eto zany dia manome hafatra koa fa ankehitriny fantatra tany amin'ny taona 2000 tany Europa ny misy fanafody na ny amin'ny aretsaina le ataontsika depakote na ny olona voany andro be atao depakine na ny aretsaina koa ny hoe depamide tovitovy ny formule chimique n'izy ireo. Io dia tsy ho azo ny hoan'ny olona bevoka na ny olona ataontsika hoe ny any an-dafy zany amin'izao fotoana zao dia manao taratasy mazava tsara ny hoe ianao dia homeko ny fanafody ty raha vehivavy ka mbola ao anatin'ny fotoana hiterahana izy. Dia manao taratasy mazava tsara mba hiala ny tsy ho tompona andraikitra ny dokotera manome azy satria nahoana ny atao dia tsy maintsy ho sembana ny zaza zay aterany. Io zany dia mba jerevy tsara fa satria eto moa dia mandreny olona rehetra zany depakine, depamide, depakote dia sy hoan'ny olona raha voany sanatria ny vony andro be ny olona anankiray ka hinana depakine dia ndravy safidy. Na sy hinana an'le fanafody izy dia tohizany ny fitondrany voka na aleo tsy mihinana aleo tsy ny fanafody depakine zany dia sy tokony hoanina. Eo zany eo ny jerevasika ny hoe amin'ny reto fanafody zay ankehitriny be dia be. Vao nahita zao tao ambany tao dia nanontany le rangahy anankiray fanafody mitavoangy menamena maromaro nomeny dia misy 12 ny zavatra afakany hatrany amin'ny aretina andoha ka hatrany aretina ry amin'ny tongotra. Dia nanontany azy aho hoe mbe fa nahazo alalana tamin'ny tobo lehibe ve anao nivarotra an'ity satria mbo manao megafone zay izy. Rehefa niverina arivo io moa sy hitako izy. Fa mety mahasitrana tokoa ireny. Mety mahasitrana dia effet placebo ohatra dia mety sitrana le olona. Fa mety tsy mahasitrana anao fa mety nahasitrana olona anankiray. Mety tena misy principe actif n'ilay aretina tokoa le izy. Fa izao raha hoaninao le izy manahoana ny doziny mety mahafaty raha ampiso zany. Dia io no mety mahatonga nisy fotoana taty Madagasikara besaka ny olona fantatro voany insuffisance rénale. Dia hoy ny eritreritako raha hoariko amin'ny hoy ny eritreritako zany hoe mety ny fihinanana ny karazana zavatra zay tia nahasarandranona dia momenandranona dia hoanindranona dia tsy fantatra so ny dozy hinanana azy dia mety atao bebe azy fa ity ny mety mahasalama kanefa dia mety manimba aty, mety manimba rein, mety manimba ny taova hafa koa raha fa ny rein moa ny simba dia kelikely ihany ny fotoana sisa
azahoana mieritreritra ny pronostika zany sarotra de sarotra. Ireo zany dia azo lazaina ny mety maharasy ny fanaovana mampitandrina zany satria tamin'ny 2 taona nandalo taty dia nisy ohatran'izay koa misy mpivarotra fanafody dia ino aby no afaka an'ity dia tantarainao aby ty mahafaka an'izao mahafaka an'izao mahafaka an'izao mahafaka zavatra maro dia heveriko fa tokony hodinihina ihany ny fiakarana karazana fanafody tahaka an'izany eto Karomalaza. Ao amin'ny Jeremia toko faha 4 satria ny baiboly koa dia mba milaza ny fisian'ny fanafody ihany. Jeremia toko faha 4 ny andininy faha 1 amin'ny anaran'ny Jeremia toko faha 4 ny andininy faha 1 anaran'i Jesosy. Miakara any Gileada ka maka balsama ry Egipta zanaka vavy Virjina foana ny nanaovanao fanafody maro fa sy manana plastera hapetaka amin'ny ferinao ianao. Voalaza antsika teo koa ny ato amin'ny Marka toko faha 4 toko faha 5 zafady tsisy Marka faha 4 zany. Marka toko faha 5 ny andininy faha 5 sy faha 4 zay voalaza teo ny amin'ilay vehivavy izay nandany ny fananany tamin'ny fanafody. Ka araka ny lazainy dadatoa teo zany ny fanafody dia zavatra efa nisy hatramin'izay ary misy ny mpanao fanafody dia ilioka. Raha zay revasika ny lioka ny Kolosianina toko faha 4 andininy faha 7 dia milaza an'izay Paoly hoe manao velomana miarahaba ny lioka mpanao fanafody. Asa inona ny fanafody nataony lioka fa amin'ny teny français ilay izy dia hoe médecin. Ny sekolin'ny katekista moa sy dia nandalina loatra ny amin'ny hoe inona ny hoe ny amin'ny dikan'ny mpanao fanafody amin'ny Hebreo sy ny Grika fa dia apetraka amin'ny pastora zany mijeren'izay satria zareo mety nanao fandalinana amin'ny teny hafa inona le atao mpanao fanafody fa tany amin'ny sekolin'ny katekista zay za moa katekista raha teo dia sy dia nianatra an'izay zay. Io zany ny fampitandremana voalohany dia ny fihinanana karazana fanafody zay misy milaza fa fanafody tahaka an'izao fa aleo ihany ary zay ny mahatonga ny eto Karomalaza hoe nisy dokotera ary anisany zavatra efatra vavaka nataony mama dia nisiany zao fiangonana lehibe zao, nisiany hôpitaly, nisiany sekoly ary nisiany sekoly biblika. Dia manamafy zany fa Karomalaza dia mihinana fanafody. Io dia misy tokoa ny zanaka Karomalaza angezalahy ray andro dia zao nataony na ny solomaso correction izy sy ilaina tsony fa efa raha faminon'i Jesosy dia sy mila an'izany tsony fa dia vavaka. Zao ary izay zany ny amin'ny fanafody ny amin'ny ankapobeny. Nisy zany ny fahitana ny momba ny fanafody ny amin'ny avy amin'ny ravikazo, avy amin'ny rano tamin'ny termalisme, avy amin'ny sorsana rano sasany zay nahitana fahasitranana tokoa. Fa ahoana kosa ny amin'ny momba ny areti-tsaina dia mitovitovy amin'io ihany koa ny tantarany. Efa hatrany amin'ny fotoanany atao hoe Hippocrate izay rehefa mivoaka dokotera ny dokotera dia manao serment d'Hippocrate. Manao ina moa zany ny serment moa zany ino anaran'izany? Manao fiananany amin'ny Hippocrate izy fa dia hanao ny asany araka ny tokony ho izy. Dia efa misy ny fahitan'ny aretina hoe mélancolie. Dia hoy izy Hippocrate ny fieverany tamin'izay fotoana izay ny mahatonga azy hoe mélancolie dia hoe mélas colia. Ny colia zany ny afero dia ny mélas mainty dia hoe mety mainty izy ny izay ny mahatonga ny aretina io dia mety any amin'ny raha dia inona no anaovana azy alaina raha le olona amin'izay fotoana izay mba hahasitrana azy. Tany Eropa tamin'ny 15e siècle re ny fivavahana nandroso dia nandroso tamin'izany fotoana zany dia nisy koa ny fanenjehana ny momba ny manao
ohatrany hoe ny olona zay miheverina fa isehin'ny fanahy satria nanenjika ny atao herezi tam'izany fotoana zany dia ny olona zay miteniteny foana ary satria be ny ataosika ny ambiance de religiosité ny fitopian'ny fivavahana zany zay nanjaka tam'izany fotoana zany dia be koa ny marary zay milaza mombany amin'ny fivavahana dia ny nataon'ny fiangonana tany tam'izay fotoana zay dia nidorany zay olona rehetra milaza fa isehin'ny fanahy ka analiny maro tamin'ny 15e siècle na tany Allemagne na tany France ny olona zay nidorana velona satria ny heverina fa misy démonia izy ireo dia nanjaka be ny atao démonologie ka olona anankiray dokotera anankiray tao hoe Jean Vière no anarany zay no niady mafy ny amin'ny mba sy handorana ireo olona ireo. Ny fahalalana zany momba ny amin'ny atao hoe areti-tsaina sy dia fantatra loatra. Raha hitasika ny ao amin'ny Baiboly dia milaza fa ny fo dia nieritreretina fa ao amin'ny fo ao zany no misy ny saina. Dia misy aretina atao hystérie zay ilazana azy ankehitriny amin'ny vehivavy zay le mitabataba be sy ny namany manao hystérie zany dia hoe ao amin'ny tranonjaza no misy an'io aretina io. Dia zay no mahatonga azy ny utérus dia nahatonga ny hystérie zay no nahatonga azy hoe ano no misy an'io aretina io. Dia ny sasany mieritreritra fa any amin'ny rano misy azy, ny sasany manao any amin'ny aty no misy azy. Ka ny fitsaboana tany amin'ny 16e sy 17e siècle dia arakaraka n'izay fahatakarana ny hoe avy aiza ny areti-tsaina dia misy mena fanafody zay fantatra zay ataosika hoe avy amin'ny ravin-kazo mampandoa dia omena izy. Dia ny sasany omena kakana mihitsy nomena azy mba handoa amin'izay mba marikoriko. Alaina ny kakana hadiana dia ampihinanana an'ilay olona. Dia ny sasany hoe satria ny voromailala dia ahitana fiadanana satria io ny symbole ny lape dia vakena ny voromailala dia vakena sasaka dia atao amin'ny loha. Fomba fisaboana aby zany mba hananany olona fiadanana. Dia misy ny sasany hoe ity aretina anankiray ity any amin'ny hatoka no akana raha, ny sasany any amin'ny tongotra. Dia misy ny fampandroana. Dia misy anankiray efa taty afarafara ny eritreritra hoe angamba ny mahatonga ny areti-saina io mety mifamatopatotra ny nerf any anatin'ny lohany ihany ka dia zao apetraka ambony seza izy dia ahodikodina le seza io dia zay mitsotsotra daholo aby ny zavatra nisy zany. Mitsotsotra daholo ny nerf ao satria ohatra ny volo angamba zany ny heverany anazy ny agnatiny eo dia raha fa misosotra io dia mety ilamindamina koa ny marary. Nisy lehilahy anankiray aza sy de salama dia tamin'izany moa sisy tomobile ary ny lalana misy mikototona satria vato pavé. Dia rehefa nandeha izy nitototona tao izy dia ohatra ny sikisiky izy rehefa vita ohatra nisy vatatra ahoana izy dia io koa dia natao ny seza mampitototona ny olona ho an'izay manan-katao zany tamin'izany fotoana zany. Satria sy dia fantatry ny olona hoe ahoana ny aizany misy ny areti-tsaina ary aiza ny atombohany. Fefa taty amin'ny faraparan'ny 19e siècle nisy mpiasan'ny lalam-by allemand anankiray ny pisihany vy ny eto mihandry ny eto. Sy maty izy anefa fa very saina. Teo nanomboka ny eritreritra amin'izay ny mpandinika hoe ao amin'ny loha zany no mety misy an'ity zavatra ity. Ao no mety misy azy. Tany vao nisy eritreritra dia nisy amin'izay ny mpandinika ny amin'ny psychologie taty aoriana nanomboka tamin'ny taonjato faharoapolo dia nisy ny fomba fisaboana ny atao cure de Sakel, ny seismothérapie zany hoe atao zay hampifanintona ny olona amin'ny courant dia hita fa mahasalama ny olona voan'ny mélancolie zany. Araka ny voalaza teo zany hita taloha ny vaksiny, hita ny momba ny pénicilline sy ny fanafody antibiotika maro rehetra, efa taty afarabe zay vao hita ny fanafody ny areti-tsaina. Ilay omesika ankehitriny eto Karmalaza zany zao dia mbola mihinana chlorpromazine ny eto. Tany amin'ny taona 457 no hita. Ahoana ny fomba nahitana azy? Ny fomba nahitana azy dia rehefa hodidina ny olona
dia omena fanafody mba hahaveriveridi azy. Ka rehefa nisy marary saina anankiray ny prémédikevana ka nomena anti-chlorpromazine ty, chlorpromazine na ny largactyle, dia hita fa toatony izy. Dia eo no hita hoe tena mahasara ny marary saina ty. Laborita no lehilahy nahitan'izany fanafody zany. Taona taty afara satria misy karazany 3 ny fanafody amin'ny areti-saina dia ny ataontsika eo neuroleptique, ny chlorpromazine, ny lariny risperdal sy ny rehetrarehetra zay araka an'izay. Dia misy koa ny atao anxiolytique zay mampiala ny ina moa ny anxiété, ina ny lazana azy zany, ny tahotra sy ny fanahiana be. Dia io dia hita koa ny anxiolytique dia rehefa avy eo hita ny antidépresseur zay ho an'ny olona voan'ny dépression. Zay zany vao hita lizy ka mitovitovy ihany amiko zany na ny pénicilline na ny aspirine na ny fanafody rehetrarehetra dia ny fizeriko azy dia mitovy amin'ny fanafody amin'ny psychiatrie ihany. Satria io dia olana tokoa io teto Karmalaza tamin'ny fotoan'androny. Rehefa tamin'ny taona 7 nanomboan'ny dokotera teto, tamin'ny taona 7 no tonga teto. Dia nanontany mama tamin'izay fotoana zay, ahoana moa ny fampidirana ny fanafody ho an'ny marary saina eto Karmalaza, mety ve? Dia hoy izy hoe, zao ny valiteniny tamin'izay fotoana zay hoe, dia mba raha misy azo atao izy dia ataovy. Kanefa napiditra fisalasalana ihany koa izany tamin'ny olona sasany hoe sao de sy finoana ny fanomezana fanafody ny marary. Karmalaza zany ny fanomezana na ny fanafody ho an'ny marary saina zany dia tahaka ny fisian'ny hôpitaly ery koa dia tena mametraka tsara ny fihinanana fanafody. Ary io le nilazainy dadatoa teo ny momba ny mama io dia karazany niaritra izy zany ny hinana fanafody mba sy ho sahasaha sy hinana fanafody, fa ngamba raha sy nihinana fanafody izy dia sy nisy nihinana fanafody ny teto Karmalaza. Inona moa no mahamety ny fihinanana fanafody? Hoy isika teo hoe ilioka dia mpanao fanafody. Médecin izy, ny filazany baiboly amin'ny teny frantsay, dokotera izy zany. Ary ahoana moa no fanasitranana koa araka ny voalaza teo ny amin'ny hoe ny amin'ny Jesosy, ny fitadiavana an' Jesosy na i Jehova teo amin'ny testamenta taloha. Fantatsika tsara ny tantaran'i Jesosy rehefa tety ambony tany izy. Nositraniny ny rafozam-bavin'ny Petera, inona na voanavo azy? Tazo, fièvre zany. Io dia sy fantatra na parasitaire, na viral, na bactérienne, fa dia voan'ny tazo izy, nanao maladie infectieuse izy zany. Ny boka, io dia fantatra mihitsy hoe misy bakteria ny fahabokana, dia antikarazana antibiotika no mena azy. Koa sika ty aroina zany. Ny olona teraka zamba zany hoe nanana aretina congénitale mbola avy any am-boka defa nisy aretina na zamba na marena, sitran' Jesosy zany. Ary maro ny fomba nataony, nanao fetarora izy, sy azo sika tao zany. So dia anao hoe zay non, sy nomeny asika zany. Nangarona sofina izy, ary miteny fotsiny azy izy dia vita. Teny. Zay ny Mandriamanitra azy moa. Eny fa nany maty aza, velominy. Satria Andriamanitra izy. Lazarosy ny velominy, ny zanak' Zairo ny velominy. Fa ny nomeny asika zany ary raha mijery any hoe efa taty afara ary lioka zay mbola lioka zay niara-niasa tamin'ny Paoly, dia mbola nipetraka tsara ihany ny hoe mahadokotera azy, fa sy natao hoe sy ilaina sony ny mahadokotera ny lioka zany. Fa tena araka ny amin'ny fitorena filazantsara dia nilaina koa izany. Efa vakitsika teo ny Kolosiana toko 5:12 zay
misy ny momba ny lioka sy ny tantara faharoa zay misy ny voalaza asika teo fa ny zavatra tiako hamarana anazy zany dia ity ny amin'ny boky ny tantara teo dia nolaza ny mpanjaka asa zay tsy mba nitady an' Jehova fa dia ny fanafody hiana zao anefa io asa sy fampahirezana io dia tena zava-dehibe io ary nisy pastora anankiray pastora Pitako moa nanao momba ny mémoire nataony dia ny momba ny asan'ny mama zany amin'ny fisaboana dia anisany zavatra anankiray ao ohatra ny hoe rehefa tonga ny marary dia eto Karmalaza dia zao nataony mama hoe mba mipetraha eto miaraka amin'ny eto izy fa na ny alahelony fotsiny dia vao maika hampitombo ny aretiny zany hoe ny marary aterina eto Karmalaza dia mety hitombo tratrany depression koa izy efa eo ny aretiny dia io ny tenin'ny mama hoe bazaro izy aloha na ho anatin'ny ray volana dia mba miara mipetraka amin'ny eto aloha fa sy dia hoe mipetraka eo dia madio ny manera mazika dia ho sitrana le olona mety mampitombo ny aretiny koa ny fandaozanao azy anankiray zay teniny dadatoa teo ny hoe ny amin'ny momba ny misy olona anankiray zay marary ny olona anankiray dia io marina io zay ny fijery systémique système familial anankiray dia misy zavatra mikotranao dia zay malemilemy no psychologiquement ao no mifatratra ny aretina zay ny fijery amin'ny psychologie tena misy io hoe fijery systémique io zay efa takatry ny tamin'ny alalan'ny ray aman-dreny teto zany ny fisiany zay zavatra zay ina ny mahazava-dehibe ny fieverako azy ty zany ny fieverako azy ny amin'ny hoe ny asa sy fampahirezana any Frantsa ny misy atao haute autorité de santé de la santé zay manao recommandation raha fa izao dia zao natao raha fa izao dia zao natao dia izy hoe raha fa voan'ny depression ny olona dia zao aloha anatin'ny ray volana atao psychothérapie intensive ka raha fa ao anatin'ny ray volana tsy vitan'ny psychothérapie intensive zay vao mena fanafody izy ary na omenao fanafody ny olona anankiray sy vitanao omenao fanafody dia samy vita tsy fa izy mandeha ihany ny psychothérapie na ho an'ny marary saina na ny depression na ny aretina karazana rehetrarehetra sy maintsy misy zany araka ny lafiny na hoty atao hoe thérapie institutionnelle izy na individuelle izy na approche karazana na comportementalisme izy na ny atao systémique teo izy tsy maintsy misy ny fanarahana miaraka amin'izay ny zavatra finoako anefa mbola mihoatran'izany ny asa sy fampahirezana ina no antony azahoako milaza an'izany tamin'ny taona tya dia misy fomba fisaboana anankiray zay efa tany États-Unis efa voazaha toetra tany nanomboka tamin'ny taona 1996 dia natao thérapie d'intégration du cycle de la vie zay vao vetivety vao tonga ty Europe ny olona mpanao azy io dia milaza fa misy ity fomba fijery anankiray ity dia azo anaovana ny fiteraham-baovao le tamin'ny Nicodémos angamba zay ataony hoe protocole de naissance au présent zay nilazany azy averina ny olona anankiray zany zay amin'ny problemany dia atao olom-baovao izy amin'ity thérapie anankiray ity maro zay sy ho idirasika en détail fa izao ny zavatra lazainy recommandation ny mpanao promotion an'ity thérapie ity hoe mila fifamatorana akaiky ny marary sy ny mpisabo ny thérapeute dia hitandry zareo ary novakina zany fa ao amin'le atidohan'ny olona amin'izao fotoana zao dia efa azo vakina tsara moa ny atidohan'ny olona amin'ny IRM sy ny scanner sy ny amin'izao fotoana zao dia hita ny fiovan'ny any amin'ny atidohan'ny olona rehefa atao an'io thérapie io ny olona dia eo aho mieritreritra hoe raha mba ity asa fampahirezana sy fametrahan-tanina ty angamba raha vita araka ny itiavan'i Jesosy azy sy ny fanaovana azy araka ny tokony ho izy dia tena fahasitranana lehibe hoy izy mama amaranako azy
azafady moa fa dia ohatrany hoe isika aby nahita azy fa sendra teo aho zany tamin'izay tamin'ny fotoana ny asako teto dia zao nataony ireo marary ireo dokotera ho izy ireo ny voninahitro iza no anisakisaka ny voninahiny fa ny fizerevan'ny marary zany dia tena lolohaviny ka raha ataosika fizery tahaka an'izany koa ny marary araka ny fitiavana izay andidian'i Jesosy isika dia tsy maintsy ho sitrana tokoa ary iseho amin'izany ny voninahitr'Andriamanitra. Saotra tompoko, vavaka sika. Saotranao Jesosy no ny famindramponao, izay no vita teto. Ianao no manana ny fahalalana fa sombotsombony ihany ny fantatray. Dia manantenanao hanazavanay. Ka hitomboanay finoana amin'ny fanarahananao sy amin'ny asa tandrify izay omenao anay tsirairay koa mba ho voninahitry ny naranao rery ihany. Amen.